Lafa vao hafa mihitsy kosa indray nanatotosa fampiarana ny fiofanana noratovina tao amin'ny sekoly ambonin'izanahary Maripirenena tao Moramanga ireo mpianatra ho zandary ka tao amin'ny faritra lany orinasa Fanalamanga no nanatontosana izany no ity toerana ity izay voalaza fa mafapana eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana. Tadim-baovao avetratsy. Tanjon'ny mpitantanan'ny sekoly ambonin'ny zandarimariam-pirenena Moramanga ny fanometanana amin'ny tanamaro ny fandriam-pahalemana amin'ny alalan'ny fahaiza-manao ireo zandary manam-boninahitra mandalo dingam-piofanana eto. Ankoatra ny fianarana nataon'ireo mpiofana eto amin'ny sekoly dia misy ihany koa ny fampiarana vokatry ny fiofanana ka tato anatin'ny taona maromaro ny fandimby dia nisafidy ny faritra lany orinasa Fanalamanga izy ireo no ity toerana ity mafapana amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Izany hetsika izany moa dia miompana indrindra amin'ny fampandriana fahalemana izany tontolo ambanivohitra izany. Ahitana karazana fandikadalana maro, anisan'izany a ny resaka kidnapping izay nirongatra izay tsisika ato anatin'ireto faritra feno ala ireto no hitondran'ireo mpanao ratsy a ny olona izay efenina. Manaraka izany ihany koa eo ny fitandrana tsy manara-dalàna izay ataon'olona mangalatra ny hazo ao anatin'izany faritry ny Fanalamanga izany. Izahay eo anivon'ny sekoly ambony zandarimeraim-pirenena moa dia raha ny asa na hoe ny mission manokana dia ny fanofanana mpianatra, izany hoe stagiaire izay zandary avy amin'ny faritra Valinosy tonga mandrato fiofanana eto anivon'ny sekoly ambony zandarimeraim-pirenena. Mitotaly fito sy roanjato ny isan'ireo zandary mpiofana avy amin'ny sekoly ambonin'ny zandarimariam-pirenena izay nanatanteraka ny fampisehoana fahaiza-manao izay nahitam-bokatra tamin'ny fampandriana fahalemana anyity faritra mafampana ity. Milaza ny fahitan'ny zava-misy ny solotenany ben'ny tanàna Andriamatoa Arainy Kotomanga Solofiniaina. Ho anay ato anatin'ny kômina tafiditra ato anatin'ny faritra ny Fanalamanga satria anisan'ny toerana anankiray izay saika efa ozatra ireo mpanao kidnapping rehefa nisy ny asan'ny mpitandro filamena tany amin'ny faritra andrefana ary noeritreretiny ihany koa fa tany tsisy fanjakana tato. Amin'izao fotoana dia misaotra tanteraka ny orinasa Fanalamanga ary isaorina ihany koa ireo taleza izay ao anatin'ny zandarmeria ny safidy ity toerana ity izay efa tena zoy ferenin'ny jiolahy ary nitondra fombiazana lehibe satria milamina tanteraka zay amin'izao fotoana zay isiny zao formation na tena azo lazaina mihitsy aza hoe opération satria misy vokatra maro efa hita tao anatin'izany andro zay nandehanan'izy ireo taty. Distrika efatra no mifanila amin'ity faritra avaratra misy ny alan'ny Fanalamanga ity dia Anjorobe, Ampalafaravola, Ambatondrazaka ary Moramanga. Ny fanometanana tamin'izao hetsika notarihan'ny sekoly ambony ny zandarimariam-pirenena izao ny groupement aloatra mangoro izay nandefa zandary misy 50 ny ampy ireo pompier sady mpiampina ny ala ny Fanalamanga.